Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 10 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 11 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza entanina isika eny amin'ny morontsiraka mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona matevina amin'ny faran'ny fe-potoana any atsimon'i Toamasina, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany ny manakaiky ny Mahanoro any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny sabotsy maraina. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana ny andro amin'ny ankapobeny ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ny any avaratr'i Manakara ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any Ankafa ka ho 28 kilometatra isan'ora ary hitatra miandalana any avaratra izany manomboka ny tolakandro ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,4 metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hanorana tandrifindrahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Avy atsimo andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahoana mitsitokotoko na ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hisy tandrifindrahona vitsy manakaiky ny avaratr'i Morondava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hisy orana tandrifindrahona vitsy ny vao maraina. Ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadino mpanoja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hanorana tandrifindrahona indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjon'ny Bobaomby. Ho avy andrefana ny any Ankafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny rivotra any amin'ny morontsiraka rehetra ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 1 metatra.